dia miarahabantsika FPVM Canada, miaraba anareo rehetra amin'ny anaran'i Jesosy, miaraba pasteur satria ianao moa mbô ningavy mba tendreo kely pasteur le raha io misaotra. Dia tendreko eo tenizy amin'ny klavieko ety any a, tsy any amin'ny studio akory, dia madama moa no maka ny sary io. Dia na dia atao io mbola tsy mety tsara ary dia arao ao fotsiny fa inoko fa mety ahasoa anareo ihany. Dia manaraka an'izany aza adino ny pastera le dinidinika nataontsika tamin'ny paria le hoe raha sitrapon'i Jesosy a amin'ny 2019 dia mandalo any Kanada zany ny telo no refa famonjena zay ny resakitsika moa ilay entina mbavaka zany ary mino a fa hohenoan'i Jesosy any sendim-potsika satria mpanomponitsika. Tiara le hoe raha eo misaotra dia arao ao ary mahay resa daholy a zany zanaka malala isan'izany. De tahin'i Jesosy daholy.